Salama daholo e. Haneho hevitra indray aho mikasika ny eh, inona moa zany ny opa variraraka nataon'ny Black Nadia a. Satria rehefa mandinika tsara nareo de compréhensible ny zavatra ireny. Azoko tsara mihitsy an, mahatonga ny Black Nadia tonga amin'ireny toerana ireny satria zavatra iainako eto amin'ny Facebook anie zany e, iainako eto amin'ny Facebook a, fa mbola sauvage be ny gasy, ny toe-tsain'ny gasy mbola sauvage be an, mbola tsy amin'ny niveau-n'ny gasy mihitsy zany Facebook zany, zany hoe fanehoan-kevitra zany an, tena mbola tsy amin'ny niveau-n'ny gasy ka lasa Ny tenany iray no simba ohatran'ny kany Black Nadia iny. Zao nge Black Nadia no mahazo tsiny na za mahazo tsiny hoe mpiteny ratsy ohatr'izany an, fa ny mpanao Facebook gasy tsy mametraka fanontaniana mihitsy hoe maninona tonga amin'izany ny olona, maninona tonga amin'izany ny olona. Tamin'ny teto amin'ny Koto, teto amin'ny pejy Koto an, angambany ny telo taona voalohany a, na ny efatra taona voalohany a, tsisy opa mihitsy teto a, ary tsisy teny ratsy. Fa noho ny zavatra ataon'ny gasy eto amin'ny Facebook a, dia tena tsy mahafehy tena intsony ianao a, lasa simba ianao, lasa simba ianao. Zay fa dia tsisy teny ratsy zany teto amin'ny pejy Koto hatramin'izay hatramin'izay fa tena simba satria tsy hain'ny gasy mampiasa an'le le inona moa zany mampiasa an'le Facebook. Ah, le izy zany a, le resaka hoe fanehoan-kevitra tsy azony, tsy azony gasy mihitsy inona le fanehoan-kevitra. Ianao izy manao olona ianao tsy manao, ah manao attaque personnelle, manao personnel inona? Rehefa anontaniana ny gasy hoe milazà anaran'olona anankiray a teto amin'ny pejy nanaovako attaque personnelle dia inona no lazaiko mikasika an'ilay olona? Tsisy mahavaly an'izany, tsisy mahavaly an'izany. Dia hoe misy miteny hoe miteny foana hoe ah zay tsy mitovy hevitra amin'ny Koto dia dia hopaina na bloquer na hopaina, tsy mitovy hevitra hozy izy. Dia nefa rehefa mametraka hoe omeko 200 euros aho, zay afaka mitondra commentaire maneho hevitra teto amin'ny Facebook ka nopaiko teto amin'ny Facebook mi-bloquer-ko ho eto eto le commentaire tsisy tsisy mantavoaka lalana zavatra any satria tsisy matoa mi-bloquer matoa manopa de tena attaque personnelle nataon'le olona tsisy afa-tsy zay fa ny zavatra magaga de na ny olona mba nianatra Ohatran'ry Dokotera Rasoa Takalona Masoandro ty de tsy fantany hoe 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 fanehoan-kevitra zany tsy fantany. Izy io nandeha haneho hevitra momba anao hono attaque personnelle nataony. Hoe elah io a égocentrique, elah io misy problème psychologique, elah io zao zao zao, zay no nataony. De heveriny fa fanehoan-kevitra zay. Nefa olona mba nianatra ohatra mba afaka bac mianatra amin'ny université tsy fantany, tsy takany. Tsy takany ny atidohany ny antsoina hoe fanehoan-kevitra. Averiko any fanehoan-kevitra, ity misy sujet ity avoakako. Ohatra mikasika hoe mozika. Ohatra hoe ah, mozika ny Ambondrona. Mozika ny Ambondrona ka fanehoan-kevitra fahitako anazy maivana be ny rock ny Ambondrona. Zay ny sujet zay. Dia ny olona rehetra afaka mamoaka ny heviny hoe tsy d'accord amin'izay aho Koto. Satria ny Ambondrona zao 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 zao, azavainy ny heviny. Na d'accord amin'izay na tsy d'accord, na manana hevitra hafa izy. Zay no antsoina hoe fanehoan-kevitra, zay no antsoina hoe débat sy ady hevitra eto amin'ny Facebook. Fa tsy izany ny ataon'ny gasy fa tonga dia satria lah gidro, satria lah olona avy Anosy Be, tsy mahalaka laoka, satria lah bado, satria lah lah suisse any manam-palasa vilia, olona zao zao. Zay le attaque personnelle zay. Dia rehefa leo ianao, excédé ianao an, amin'ny fotoana hoe tena hoe tsy mampanahy dia lasa ianao an, mi-bloquer anao le olona, lasa mankaleo be an, ny miresaka amin'olona tsy au niveau mihitsy, na hopainao le olona. Zay ny zavatra ataoko eto. Ka miverina amin'ny Black Nadia, azoko tsara mihitsy an, nahatonga ny Black Nadia excédé. Excédé an, trop loatra le harcèlement atao anazy. Marina fa mety mahay ny afo natsangana izy, namoaka ny fiainany teto amin'ny Facebook, ny vie privée-ny, ny fitiavany sy rehetra teto amin'ny Facebook, fa tsy midika kosa izany hoe tena hoe harceler-na tsy zatra tsy atao anazy. Dia excédé izy dia manao ny zavatra nataony ireny. Eritreretinareo na za zao ara, za zao tsy mamoaka ny tantaram-pitiavako eto amin'ny Facebook. Tsy mamoaka ny fitiavako eto amin'ny Facebook, tsy mamoaka ny n'inona eto amin'ny Facebook mihitsy aho. Nefa inona no ataon'ny gasy? Na zany ny asa ataoko ara, aiza zany ny miasa, aiza ny entreprise iasako, zany dia afenina tsisy ohatr'izany. na ny numéro ny fiara ary afenina, afenina fa jerevonareo ny ny zavatra nataon'le le misy manao compte vorondolo le hoe miora le legioma an, nandefa email ny mpampiasako hoe hoe io olona io anie ka olona tsy manjary e, ni violer zaza tany Madagascar io olona io an de Nitsoaka figadrana nahatongavany tany Suisse. Zay nalefan'ny gasy amin'ny mpampiasako. Leo miora miora legume, porter plainte aho taty fa tsy hita le olona fa le olona io mety à Madagascar de zay no tsy nahitana anazy. Eritreretinareo amin'izany, inona moa zany no mahatonga hoe jusque amin'izany hoe any amin'ny asanao simbaina? Inona mahatonga an'izany? Satria ny fanehoan-kevitroko mikasika fivavahana, raha mpivavaka ianao, Dia tokony raisinao hoe hoe zany ny fomba fijerin'olona tsy mpivavaka na hoe tsy azon'i Koto ilay fivavahana, tsy mino Koto dia andao taritiny Koto a, azavaina aminy hoe Koto a zao le izy. Fa anao hoe mpivavaka dia raha raha ohatra kianiko ilay fivavahana dia ianao ny ny hanompa anah sy hanimba anah amin'ny asako sy hamono anah. Hitanareo le le maha maha sauvage an'le le gasy? Zay maha sauvage. Raha fivavahanao, zavatra ataoko fa fivavahana. Lazain'ny gasy foana hoe fanaratsiana. Tsy fanaratsiana zavatra ataoko fa mametraka fanontaniana amin'ny sujet isan-karazany hoe hoe fa maninona izao, fa maninona izao. Raha ohatra ve Andriamanitra marina no nanoratra ny baiboly hozy aho dia maninona raha raha inona moa izany? Antody version amin'ny langue rehetra ilay izy. Tsy vitan'Andriamanitra ve zany? Inona zavatra tsy hain'Andriamanitra? Fa maninona amin'ny teny hebreo ny baiboly a, dia ny vazaha, inona moa zany eropeana indray mandika amin'ny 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 teny gasy hoe zao nge le izy e! Ary tout pourri, ny zavatra tenin'ny baiboly a, incoherent be dia be ny ao anatiny ao, mifanohitra, misy tsy mazava, misy c'est n'importe quoi. Dia mametraka zany aho zao ohatran'ny hoe miteny hoe Andriamanitra ve manohatra baiboly dia ireny fandehany? Raha le dikateny dia ireny ve fandehany? Milaza ho mpaminany, mpaminany ve tsy mahafantatra akory hoe hoe nisy zany dinosaure zany? Mpaminany ve tsy hahafantatra akory hoe hisy zany i sambon-danitra James Webb zany andeha ho any amin'ny galaxie? Galaxie zany tsy fantatry ny ny mpaminany amin'ny alina. Ka raha ohatra mametraka fanontaniana hoe debile be le le baiboly a, de zay ve no itadiavanao kisa amiko personnellement? Tokony hoe ity ny hevitro mikasika baiboly a, de avoakanao ny hevitranao mikasika baiboly, azavainao ny hevitrao hoe tsy d'accord amiko koa fa zao, fa tsy hain'ny gasy zany, tsy hain'ny gasy zany fa tadiavina hatrany amin'ny asako, tadiavina hatrany amin'ny inona moa zany fanambadiako a, tadiavina amin'ny retraretra io, inona moa zavatra tsy tadiavin'ny olona. Na jerenareo fotsiny ara ohatra fotsiny, mbola tsy ela akory le Rijasoa Manana, olona ex ministre, olona manana doctorat avy any Etats Unis, inona zavatra ataony? Tadiavo ny adiresiko aty Suisse, tadiavina aty, tio ny adiresiny, tadia- avoakany any ny ny plaque ny tomobilako, ah, de avy eo ah, ho simbaiko hono io tadiavina zao, inona moa ny antony animbany i madama Rijasoa Manana anah, inona ny antony animbany anah? Satria zany ny critique le le ino moa zany le misy tsy mahay miteny frantsay misy tsy mahay miteny frantsay ny ny kianiko a de tadiavina ny plaque ny tomobile ko a tadiavina ny adresse ny tranoko aty Suisse a lazainy fa tsisy tia anazy any Suisse any a tsy tian'ny gasy any iny a tsy mana-namana iny a mihinana irery iny a tsy manam-pitiavana iny a frustré iny a jerenareo le attaque personnelle ady hevitra mikasika misy Hevitra io. Matoa ny olona manome ny hevitra mikasika le misy satria representer ny Madagascar io. Tsisy attaque personnel zany io. Ah, mikasika Madagascar, solontena Madagascar io de rariny sisy ny gasy hanome ny hevitra hoe tsy lasa kosa ity e, tsy mahay miteny frantsay e. De io ve ny farany tsara any e? Normal zany, tsisy attaque personnel zany. Fa maninona ny tadiavina plaque ny tomobile-ko? Fa maninona ny tadiavina inona ny asako? Hoe ny hotely asako tsisy etoile. Fa maninona tadiavina tsy manana fitiavana io? Tsy manambady io, nialany vadiny impiry io. Jereonareo amizay le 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 problème le gasy. De rehefa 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 tratran'ny attaque personnelle foana anao isan'andro Facebook a, de miova anao farany, excédé anao farany a, de ohatran'ireny ataon'i Black Nadia ireny. Za mbola tsy tonga amin'ireny a, fa raha mandinika le izy, be dia be any olona miteny hoe Mahavita any ialahy manao facebook amin'ny ino moa zany maneho hevitra amin'ny gasy fa le gasy mbola sauvage be, mbola tsy amin'ny niveau ny gasy mihitsy zany fanehoan-kevitra sy débat zany, tsy fantany akory na débat e, na i olona mana doctorat any Etats Unis ary i madame Rijasoa ex ministre tsy fantany akory débat, hanao débat hono izy de hifaninana teny anglais amiko. Hanao débat. Hein, dadao oza atao amin'ny teny anglais ny débat sao sao de oza hoe aleo adaboy fa tsy hanao débat aminao aho satria ambany niveau loatra anao, ampaladioko niveau anao. Hifaninana amin'ny teny anglais, fa maninona hifaninana amin'ny teny anglais? Hein? Hipoteho aho rangahy ty ah, zao sao sao zao satria tsy fantany le débat. Débat zany hoe ty misy hevitra anakiray ty a de manome hevitra, samy manome hevitra. Ohatra ny hoe mikasika sujet anakiray ataontsika hoe avortement, de samy maneho ny hevitra hoe na am raha amin'ny avortement amiko a dia za tsy d'accord amin'ny avortement satria ny antony a na inona moa zany matoa ianao manao an'le izy a sitraponao nanao an'le izy. tsisy manery anao amle izy de rehefa tratra avy eo anao fa avy eo bevoka avy eo anao de de hangataka droit de divorcement de de tsaboina any amin'ny inona moa zany ny ny sécurité sociale ny olona rehetretra raha ohatra nisy viol de d'accord aho amle di- divorce hoe amle inona moa zany amle amle di- avortement zay ny hevitro mikasika ny avortement De samy manome ny heviny hoe ah zay kosa kristiana amin'ny avortement tsy mety aminay, na misy miteny koa ah ah droit anay vehivavy io satria zay tiana hanaovany corps nay, samy manome ny heviny mikasika ny avortement. Fa tsisy idirany mihitsy hoe elah mainty be, tsisy idirany mihitsy hoe elah any Suisse any nefa tsy zava-pantatry elah, elah olona tanava avy any Nosy Benala elah, zao zao zao. Zay le attaque personnelle. Ary zavatra izay a no maha excédé a, mahatezitra anao indraindray a, mahatonga anao miteny ratsy a, mahatonga anao manompa, mahatonga anao mi-bloquer satria mankaleo a, ambany niveau loatra le olona. Ka zay fandehan'ilay izy. Ka ny izahay mpanao Facebook a de inona moa zany? Lasa produit, produit an'le an, eritreretinareo aiza moa zany eran-tany a no misy an'izany hoe compte vorondolo firy, compte vorondolo firy a? Maro anie zany bloquer-ny etat isan'andro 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 zany, maro anie zany e. De jereo le fahambanian'le toe-tsaina, fahambanian'le toe-tsaina de hoe te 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 hi-blesser olona ianao, te handratra olona ianao a, de manao compte vorondolo. Rehefa rehefa amin'ny tany, sauvage be, mbola sauvage be ny gasy, aleo angamba atao hoe ny gasy sasasasany, na ny gasy ankamaroan'ny gasy fa vitsy ihany ny mba ny gasy mba hoe mahazaka ny zany ady ady hevitra sy fanehoan-kevitra zany. Maro anie zany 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 inona moa zany zany compte vorondolo isan'andro isan'andro eto. Maro anie zany, maro anie zany. De zany ve zany ve mba toe-tsain'olona amin'ny 2024? Anao anao compte vorondolo a de amizay tsy fantatr'olona hoe iza nanao an'le izy de hi-blesser an'le olona. De zao mandeha hatramin'ny intelligence koa. Lasa misy fahafetsena koa satria misy indray ny olona amin'ny tena le manao direct, en direct iny izy no avoaka ny col vonvorondolo de opa opa opainy amin'ny reniny, za opainy eo de fantany satria hoe mbola en direct zany tsy afaka mi bloquer tsy afaka mi reagir fa vao tapaka le direct de tonga de esoriny le commentaire-ny, zany be dia be ao manao an'izany indray hoe araraotiny amin'ny en direct iny zany hoe ianao zany desemparé. Tsy afaka manao n'inon'inona ianao satria mbola en direct na na mitondra tôbile dia eo opa opa opaina eo. Dia inona moa zany intérêt le manompanopa? Ah, manompanopa hoe ah ny zavatra tsy tantin'ny gasy moa tsy dia hoe i Koto mbanambanimbany gasy. Manambanimbany gasy ve i Koto? Manavendrana gasy ve Koto? Iza no manavendrana ny gasy? Iza no manavendrana ny gasy? Tsy Rajoelina. Tsy Rajoelina mi-niquer ny gasy amin'ny vodiny. Ah, sy ny ekipany. Ah! Sa i Koto? I Koto moa manazava lery de ah lapa ambany gasy. Tsy ma- tsy ambany amin'inona moa gasy. Amin'izao 2024 zao na rano sotroina ary na pompy ara tsy ananan'ny gasy na pompy. Tany amin'ny 3000 taona ny Romana efa nanana système inona moa zany ampidirana pompy amin'ny trano. Misy tamin'izany cité romana zany efa misy rano a, misy piscine, misy bain, misy sauna. Tamin'ny 30 30 taona, tsisy électricité tamin'izany, tsisy io rehetrarehetra fitaovana rehetrarehetra io tamin'izany fotoana izany fa hain'ny Romana nampiditra rano, misy paompy amin'ny cité romane, misy paompy, rano mandeha, tsy mijaly rano. Ny gasy 3000 taona teo aoriana mbola tsy hay ary mampandefa amin'ny paompy, dia mbola ambanimbaniana any Koto amin'inona, mbola manana arrogance amin'inona? Mbola milaza tahy namany foana ny gasy hoe ah zay tena tahy namany, tsy azo ambanimbanian'lah ny gasy e, gasy tahy namany fa tsy azo ambanimbanian'lah. Dia zay ny an'ny Koto isan'andro eto fa hoe manambanimbany gasy, nefa rano amin'ny paompy ary 2024 tsy hain'ny gasy mampandefa anazy, tsisy jiro, delestage isan'andro isan'andro isan'andro, fa le arrogance mieritreritra ny gasy fa tena ambony be nge ny gasy nefa vodiny amin'izao tontolo izao. Ka tsy azo tenitenenina mihitsy mikasika an'izay hoe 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 vodiny amin'izao tontolo izao izany an. Fa de compte vorondolo feno miataky eo. Ah, afenina ny inona moa zany ny ny mombamomba anah, ny vie privée ko tsy hitanareo mivoaka eto mihitsy fa mbola tadiavina any. Raha vao misy indice kely ahafantarana aiza ko ty no miasa de efa iny indray no entiny iny raha lery iny a, mpanasa vilia lery iny zao so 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 a, aiza ny asany a, mety téléphone iny mihitsy mpampiasa hoe hoe roahy fa olona nigadra nitsoaka avy any Madagascar io. Jerenareo le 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 niveau le gasy, le maha sauvage ny gasy. Zay mahatonga ny Black Nadia excédé satria eo ny problème attaque isan-karazany, eo ny problème fitiavana tsy zakany intsony a, de tena tohany izy a, tsy zakany intsony a, de manopa izy a, satria tena efa trop ny harcèlement. Misy anie olona mamono tena amin'ny harcèlement amin'ny ny ino moa zany amin'ny amin'ny réseaux sociaux, mamono tena satria tsy zaka intsony le izy. Ka mbola tsy amin'ny niveau ny gasy le Facebook de normal ny olona raha manopa. Za tsy nanopa zany mihitsy 3 taona, 4 taona nanombohan'i Koto fa zao a tena deformé ah. Zany ndray no lasa ratsy hoe iny mpanopa, iny olona tsy manjary, iny olona ratsy comportement iny satria manopa. Ah. Sura daholo.